tonga soa tao anatin'ny club board a, fantafiona aminao indray dia manasa anao fantatra hoe inona ny vaovao ny horonantsary metsika avy any ivelany a, ary ho hitantsika ho ela eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Mino malala Raoul Manatsoa, mpilalao horonantsary metsika, mpanakanto ihany koa. Izay ny anaran'ny vahintsika amin'ity androany ity. Miaraba anao a, dia tonga soa eto amin'ny Villa Amphi. Miaraba amin'ny mpanolotra, dia miaraba antsika rehetra ny atokantrano ihany koa. Ya, andeha ampahafantaro anay aloha hoe iza marina moa izany ianao a, dia inona le asakanto a tena ataonao sy masoanao? Mino malala, izay moa izany tena anarako. Fa mpilalao sarimihetsika, izay moa izany tena nahafantarana anahy, efa nisy nahita ihany angamba dia efa mbola azo lazaina hoe sandriny. Dia miezaka angambany a, anoy amin'izay sehatry ny filalaovana izay. Inona ny tena nampirisika anao hoe hiditra ho mpilalao horonantsary mihetsika? Dia tamin'ny taona firy ianao no nanomboka? Tamin'ny 2010, somary mampiomehy kely izay ny tantara aminay fa izay tia mampiomehy. Nisy nanana meilleur ami a, dia mialatsiny kely a, saingasaingana dia hivoaka ilay meilleur amiako. Dia nahita gazety hoe misy casting, dia neto no miverina ilay gazety, dia nampiseho any tamiko. Dia hoe andao tsika sindri mba hananjana e, dia andao mba hatao. Dia rehefa tonga tany moa izany dia araba soa, araba tsara fa lany. Dia nanomboka teo dia indraisa ilay producteur a matetitetika izany hoe hitany hoe neta ny zavatra nataonao. Dia izay angambany dia mitohy hatramin'izao. Ya, izany hoe vao nanao an'izay casting izay voalohany ianao dia tonga dia voaray, dia inona ny horonantsary nataonao tamin'izany? Tsiniko ve, izay no lohateniny. Dia nanao ahoana ilay inona ny rôle nomena anao izany, dia tsy nanano sarotra ve ilay tonga dia miditra amin'ny lalao horonantsary mihetsika voalohany izay? Somary sarotsarotra kely ihany ilay izy. Azo lazaina hoe rôle principal ihany ilay izy, fa ratsiratsy saina. Dia nasarotra azy tonga dia maty amin'ny farany. Dia izay angamba ny hitako hoe tena sarosarotra. Tsy mampatahotra hoe atao maty? Tsy natahotra aloha izahay, tsy natahotra fa mahafinaritra ilay izy. Isoronantsara ho jerentsika izay rehefa avy eo sombony hoe rehare, mba azonao tantaraina aminay ve inona ny tena tantarain'io horonantsara io a, dia nanao ahoana ny nitsonanao ilalao azy io? Igéagé dia tantarana tovovavy kely anankiray a, izay tsy dia salama saina loatra, tsy adala izy a, fa azo lazaina hoe somary tonendrinendrina angambany. Dia nahilikilika ny fiarahamonina izy, dia avoitra itantara io hoe mananjoa hotiavina sy ity ve ny olona toa azy a, anahoana ny avy onirana, izay angamba. Raha izay rehare izay, dia ianao ve raisintsika hoe efa maromaro ihany ny horonantsara efa nilalaovinao a, isan'izany nisy an'ilay hoe lakapiti Ratamin'izany tsarontsika, tantara mitohy izy io. Ianao ve a rehefa omena scénario ka misy anjara maromaro ao anatiny, dia ianao misafidy hoe tiany ihany mba mahafinaritra anahy kokoa sa izay omenanao eo a dia ekenao avokoa? Amiko aloha izany raha ohatra ka tena te ho mpilalao ianao dia tokony voafehanao daholo izay rôle omenanao, dia tiako daholo amiko ilay izy. Fa tsisy hoe rôle hoe manavanana kokoa na hoe matetika aloha izany rôle principal foana, ilay principal matetika somary mampalahelo elo olona malomaloka endrika. Andaontsika hijery sombony amin'ilay hoe rehare a, dia aorianan'izay tsika manohy ny tafa sy ny dinika. Efa mifampisangisangy ny mpinamana. Mody adala fotsiny io fa mitady anjono anao. Fa ngaza trondrona e jonona? Sao ary, rehefa izy ny tianao a, dia andeha a. Aiza kosa e, tsisy an'izany akiry reny fa iny dia ataonao ty a. Rehefa izy ny tianao a, dia avelao za andeha, aza mifampitaditady trony. Efa nataoko mihitsy, izay hiantsonana anao mba fa inona ary tianao ataony?
Ria. Zaky ty amin'io ty. Efa vady zay. Nefa zaho ty hanampy andry. Hatramin'izay ny olona niteny taminareo foana tsy nirarahinareo. Izao zao lasa ny olona ny olo tiako. De ahoana? Inona amin'izay ny indry? Inona ho a? Apetrao, apetrao io, tsy nialan'ny volandrio, tsy nialan'ny volandrio a. Mangateta. Mangateta? Inona indry iny? Anganinao mihitsy e! Andaranao makany dia zanaka ty. Oaily! Tena very tsika fa lasy ty. Tsisy fikatsony a! Oaily! Rano finonandro tsero Min malala raha olo manatsoa zay ny anaran'ny vahintsika mpilalao horonantsary mihetsika izy raha ntsy le sombonyle horonantsary teo zao de manaona ny fandaminanao ny fandaharam-potoananao satria hita hoe zany milalao horonantsary mihetsika zany a tsy vita anatin'ny fotoana foy fa mandany andro maromaro ihany a misy fifanarahana be diaibe alohan'ny anekena filalaovana anankiray manao na filalaovanao ny fandaharam-potoananao a milohan'ny hidiranao any amin'ny tournage fa somary teritery aloha ilay izy e fa zany hoe zavatra rehefa atao ampitiavana dia vita foana dia matetika koa moa rehefa alohan'ny anaovana tournage a dia efa mametrapetraka amin'ny tranompamokatra hoe zao ny fotoana anaovana azy a dia afaka milaza ny hevitra ao ianao hoe tena tsy metimety ty na ohatratr'izay ianao moa zany hatramin'izay nilaza ianao teo hoe nanao kastina voalohany any tonga dia tafidra tamina tranompamokatra ianao ve zany ao anatina iny tranompamokatra iny foana no miaramiasa aminao hatramin'izay nomboka tamin'izay toana hoe folo amby roa arivo hatraty zay sa irony atao hoe mpilalao horonantsary mihetsika freelance irony tsy ao ihany maro betsaka moa zany fa misy tsy dia hitantsika matetika dia miparitaka indraindray any aka fa zay mihitsiny inona ny anton'le hoe be diaibe a raha ohatra mandehandeha eny amin'ny eny an-tsena eny a dia be diaibe mihitsiny le filma malagasy inona ny antony dia betsaka ihany koa ny mpilalao ndranompamokatra moa ataoko hoe tena betsaka tokoa inona ny anton'le hoe misy a horonantsary mihetsika tsy ny olona rehetra mahafantatra azy ary tsy tonga izy tsy mila manao puba akory ary tsy fantatry ny ana fa dia mitoy malafo foana izy dia misy mpijery foana izy dia misy mpanjifa foana izy asa raha voavalinao zay satria ianao efa hoe nitety tranompamokatra maromaro ihany tranompamokatra ireo dia samy manana ny teknikany izay angambany dia raha ntsika mahafantatra zao ny fiadina ny piraty ao no mieritreritra hoe ataoko moramora ny filma dia maty ny piraty ao no mieritreritra hoe zay tsy anao puba mihitsy fa aleo any ambany vohatra any no avoaka fa mahita hoe manahazo tombontsoa izy mahatombo ola san mitsofoka ao anatiny foana maromaro ny horonantsara efa nylalaovinao a dia zay valiteny zay mihitsy ny nendrasana le hoe na any ambany vohatra ary any ary ny tena hita hoe manjifa ny horonantsara malagasy ho anao manokana ataoko hoe raha mpilalao horonantsara mihetsika efa nylalao horonantsara maromaro zay efa mahita ny akony ny retour zany azonao avy any amin'ny publika manao hoana ny fijerinao hoe ny fandraisan'ny
tsiry malagasy amin'izao na any ambanivohitra io na eto an-tanàn-dehibe, mbola ny fitsirinao ny fandraisan'ny mpitsiry malagasy ny horonantsary malagasy. Tsindriko kely angamba, ny tanora eto amintsika tena mbola very be, tsy dia tia moa izany e ny horonantsary malagasy, nefa ny tokony hijery izy aloha satria tsisy androso mihitsy any io e, raha tsy misy mankafy miezaka ankafizina. Dia ny any ambanivohitra andray aloha tena miaina iaina no zavatra io fa tsy hijerena fotsiny, izay ny zavatra tena tsapako. Hoy ianao hoe ny tanora somary misitaka amin'ilay fankafizana ny horonantsary malagasy ny any ambanivohitra, ny anton'izay ve tsy misy fahadisoana avy any aminareo mpilalao ihany ve izay zavatra izay? Satria isan'ny kiana azo raha hoe mijery ny horonantsary mihetsika malagasy indreo fa ny tanora dia hoe misurjoue foana matetika, indreo moa nareo aktrisy ny tena tafiditra ao anatin'izay, misurjoue mitomano Rosalinda ohatraohatr'izay. Tsy misy andraikitra avy any aminareo ve ilay izy? Tsy tokony iainga avy any aminareo izay hoita izay milalao ao anatiny ve ny fisotomana ny fonin'ny mpakafy horonantsary mihetsika malagasy? Ilay izy angamba ekena misy ny avy amin'ny mpilalao, satria raha tsy manana traikefa ny mpilalao tsy hovoaka tafavoaka mihitsy ny zavatra tiana tongavana. Eo koa ny tranompamokatra mila entomanana tsara, eo ny fitaovana ampiasaina mila mba efa avoavo lenta, dia mila traikefa izany io zavatra rehetrarehetra io dia mifameny daholy. Dia tsika moa hoe raha malala mbola lavilavitrezaka ihany raha hoarina amin'ny vahiny, dia izay angamba ny tena hitako hoe analavirany tanora tsika ao anatin'izay tontorony sarimihetsika izay. Fa raha ho any mino malala manokana zao hijery mekinofy anankiray tsika hitanany fomba fiasanao sy ireo mpiara-miasa aminao moa zany, raha ho anao manokana izay horonantsary ny rahanao ny asa rehetra ve sy tranompamokatra misy formation ve ataonareo mialohan'ny lalaovana horonantsary anankiray? Dia misy ihany koa ve le fifanatonana ny mpanatontosa na ny mpanoratra sy anareo mpilalao manazava hoe ohatr'izao le zavatra tiana ho avoaka eto amin'ilay sainina ohatr'izao? Tsy maintsy misy izay angambany, ary ho an'izay tsy manao tokony anisy tena ilaina be izay zavatraay, ary izay manokana izao dia tena manazava tsara mihitsy ny réalisateur alohan'izao, ary manakiana manabedy mihitsy ary izy raha ohatra ka hoe tsy ho fanaraka amin'ny heritreretiny dia averina foana koa ilay zavatra. Ya, andehantsika hijery kely mekinofy anankiray, mekinofy n'ilay hoe disokady, dia aorianan'izay tsika mihoana indray. Troisième prise, action. Kube. Ah,
Diso kajy ny Mekinof izay nahitana ny Mino Malala Raoul Manatsoa mpilalao horonantsary mihetsika. Tamin'izay horonantsary nataonao ve tamin'ireny hoe fanatontosana ireny tany amin'ny tournage zany, misy fahatsiarovana mety nanamarika anao na ratsy io na tsara? Amin'ny mampilalao mantsy matetika ny vehivavy ny tanora matetika tsy ny eto ihany fa na ny ivelany ary matetika misy olana kely izay mety nisy ve zany zavatra izany? Tsara angamba aloha ny tena misy a, nisy fanojo anniversaire anniversairako mihitsy dia niaraka tamin'ny teknisianna ekipa anankiray dia tena nahafinaritra be ilay zay tamin'izay fotoana izay, dia ratsy angamba ilay fandao rehefa avy eo. Dia tapitra ny tournage dia mifandao? Efa mifankahazo be dia lasa izay mampalahelo kely fotsiny. Ok ary horonantsara anankiray a, tsy horonantsara fa feuilleton tantara mitohy, isan'ny fantatro ny maro ary isan'ny nahitananao ilay hoe lakapiti. Ao mba tantarao kely aminay aloha fa tsy hivonay hoe inona moa ilay lakapiti a, dia ohatrany ahoana ianao tao anatiny hoe lakapiti io? Lakapiti a dia série nandeha tamin'ny télé Ravavy moa izany, dia ny rôlako tao anatiny a rôla principale Victoria, une fille à papa, izay angamba ilay fitenenina anazy a. Mianta be izy dia nanana cousine izy a somary ratsiratsy saina, dia lasa nanariny confiance any ny ray aman-dreny a tamin'ny Victoria fa lasa n'ilay cousine any daholo ilay zavatra rehetrarehetra, fitiavana rehetrarehetra, dia kafiny ihany koa ny fiainany ara-pitiavana, dia nijaly kely izy tao anatin'ilay izy, izay angambany. Afrina teo no nanodinana ny hoe lakapiti io? Vao saison un aloha izay ny vita, teo amin'ny 6 mois teo izay ny tournage à part ny préparation izany. Saison 1 izany hoe eritreritra anareo hoe anoy tohizana siana saison 2? Toka fa miankina amin'ilay trano mpamokatra ihany. Raha izay hoe lakapiti izay a fomba fitantaranao azy ihany koa, tiandray mivoana kely tsika fa misarangotra amin'iny lakapiti iny ihany raha oharina amin'iny izany. Inona ny tena antony hoe ny tranom-pamokatra malagasy a ary mpilalao horonantsary mihetsika malagasy dia mitodido any amin'ny inona tony tantara mitohy mpijery malagasy mihitsy ny ve no mankafy tantara mitohy sanareo no mitaizan'ny olona anjifa tantara mitohy fa mety misy vola hafa miodina sy tombony ho anareo koa? Eo angamba le hoe iainantsika ny tantara ohatran'ireny, tena iainana amin'ny fo mihitsy izany, dia satry foana ilay izy itoy ho hita foana ny toy any, dia matetika moa mijery dia mitako hoe izany deux raha ohatra hoe long métrage ilay izy, fa tian'ny olona izany tantara mitoy, dia izaho koa mahita hoe mety misy avantage ho an'ny trano mpamokatra ilay izy matoa makany daholo zareo. Ianao izany raha ohatra hoe raisika ohatra fotsiny izao hoe lakapiti, tena hoe any mihitsy ianao aloha tsy hoe mandritra ny fanodinana ny lakapiti ianao dia tsy mijery contrat hafa? Tapitra tsara mihitsy ny contrat iny vao mandray contrat vaovao. Hono a manano sarotra ve aminareo mpilalao horonantsary mihetsika toy itony ny manenjika rôle anankiroa mandritra fotoana mitovy, ohatrany hoe manenjika contrat roa izany na hoe manenjika hoe personnage anankiroa? Nga tena midekalina mihitsy rehefa milalao olona ray izany dia tena miala maizy ianao mihitsy? Sarotsarotra ilay zavatra, sarotsarotra. Fa nisy fotoana aloha efa nanenjika izay, nisy olona nampanao tournage tany tsy rabe tany, dia rôla hafa mihitsy ny nampanaovina anahy, dia izany efa manao tournage aty an-tanà hafa mihitsy, dia indraindray zatrazatra n'ilay fily aty ianao olona ambonimbony, dia ato ianao olona sahirana be, dia lasa miovana ilay fomba fiteny arany, sarotsarotra. Tena sarotra? Sarotsarotra. Eny ary. Andaontsika hijery sombony amin'ity hoe lakapiti ity a, ao aorianan'izay tsika dia hiezaka ahafantatra foana hoe iza marina moa Mino Malala. Rehefa avy eo. Fa ho noa ty dika ty naka vola tato an-tranonareo alohan-drile andeha iny. Tsy maka izany e? Ka izao ne ty e? Voaloako soa fa hoe misy vola very izany ao an-tranonareo ao.
De en plus ny zay a, ndry mihitsy olona niraka anazy nakany izany sady vola 20 million peso ange kintsite. Andriamanitro, inona loatra aza ny zavatra nataoko niterahako zaza taloatra an'iny e. Tena leo an'iny a, tsy tia hita any intsony a. Polisy? Fitoriana? Inona atao zany Victoria? Papa, mifona aminao ary ohatra hoe mitsoaka tao an-trano. Mafy be loatra ny mantsy ny fitondrana natao mamao anao dia aleoko mitsoaka. Forceny fotsiny ve zany zavatra tsy tiako dia. Fa iny zany resaka polisy zany e? Zay ne no hataliko anao e? Papa, ka mafy loatra nge ny zavatra nampitondray mamao anay. Tena. Zaho a, saverana mivoaka ny trano, tsy miheno vola. Efa mifonony mihitsy ny arany a, sady zay tsy avela miaraka amin'ny namako a. Tena mafy be zavatra nampisakako mihitsy, izay no nahatonga nantsoaka. Sombony amin'le hoe lakapitiny a, tantara mitohy izay nahitana ny mino malala. Ankoatran'iny a, efa betsaka ihany ny sombona horonantsary hitantsika teto a. Ono a, nareo mpilalao horonantsary mihetsika toy izao ve? Ianao moa laza teo hoe tsy freelance fa ao anatina maison de production foana. Dia toy ihany koa ianao ny tantara an'le hoe misy fotoana atsoina milalao horonantsary mihetsika lavitra. Manao na ny resaka assurance? Raha hoe manaona zany ny statut anareo mpilalao horonantsary mihetsika amin'izao tony eo ohatra mahita ihany hoe manjavozavo mantsy mbola flo ny sécurité, manaona ny resaka contrat, inona ny olana tena sedrain'ny mpilalao horonantsary mihetsika? Eto ianao zao a mba hanazava anazy. Ny olana aloha misy e, misy foana, tsy maintsy misy manao zavatra tsy mora koa. Fa misy zao a, raha mandeha lavitra ianao hoentin'ny fitiavana moa zany le mpilalao a, dia tonga any tsy assuré tena hoe total moa zany ny sécurité anao sy ny rehetrarehetra. Izay tsara mafisina resaka paiement koa. Matetika tsika rehefa manan-karama mpilalao sarimihetsika tsy mitazona izay hoe sady mbola tena mbola ambaniny moa zany izy. Dia zaho koa nefa mahita hoe nefa tsika mpilalao zany e, betsaka ny mahay, betsaka mahavita zavatra, nefa misy a odinatsita angamba. Raha hijerijera an'ireny sarimihetsika madinidinika ireny tsika, misy olona tena azo tomo, tena tokony omena traikefa, tena tokony ho lasa lavitra zany e. Tsara angamba raha hoe tokony jerena ihany ndray, satria matetika ny tranompamokatra eto amintsika dia hoe izay mamola vola mpilalao vaovao ihany, dia ireo ihany dia izay dia anay ireo. Izay zany dia tokony mba fampijery angamba e. Inona marina ny antony izay? Tsy haiko fa hoe misy maison de production, marina aloha ilay izy hoe alohany maka olona, mampanao kastina, dia maka olona dia volavolaina eo aminy iny olona iny a. Dia iny ihany milalao ny horonantsary mihetsika any. Dia miova, mamoaka film hafa indray izy a. Iny aloha zany manao horonantsary mihetsika 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia manao horonantsary mihetsika même groupe de personne ihany, vondron'olona iny ihany a no milalao horonantsary mihetsika ato. Ny mpilalao horonantsary mihetsika, ny horonantsary mihetsika malagasy nefa amin'izao fotoana dia misy an'ilay pozina mikiky ihany eo, mpiraty. Ny zavatra hita nefa tsy dia misy ilay firaisakiana amin'ny horonantsary mihetsika. Rehefa ampivoriana ihany ry zareo hoe misy an'izao zao zao dia izay vao mampiseho hoe oui. Fa ny eo amin'ilay firaisana somary misy anavona ihany raha izay resahanao izay, tsy inona? Lafo be nga ilay maka olona hoe ty olona ity raha ho alaiko ato a, satria izy efa nilalao horonantsary mihetsika dia mety ho lafo. Fa aleo ve maka olona ho volavolaina dia voakaraha mavary masaka? Eo angamba somary sarisarotra kely fanontaniana. Fa le tranompamokatra mihitsy angamba ny tenatena hoe te aleo tena be. Ankoatra ny mampilalao horonantsary mihetsika dia mitondra anarana izay ianao hoe aintso kely. Mpanoratra ianao anatin'izay, avela ianao no mba hitantara, satria mpanoratra ihany ianao fa tsy mivoana amin'le horonantsary mihetsika ilay izy fa mpanoratra tantara ihany koa ianao. Aintso kely.
anarana nentika izy io tamin'izany fotoana mbola mpandia ohatr'izay aintsy ho fiantsonana dia nanomboka tany ampianarana moa izany dia manohatrohatra rehefa récréation dia manao tantara mitohy dia rehefa tonga récréation ariva dia tantarainao ilay izy dia tonga ny ampisy dia tohizana dia asuivre ohatr'izay dia nitady anarana dia izay anarana hoe nampandihana izay izany tiako nentina nefany a efa nisy ny mpanoratra aintso dia tsy foko nefa ilay anarana dia novaiko hoe aintso kely moa za kelikely tsy ny fa foanafoana hatramin'izay betabe ny antso anan'izay dia nanoratra tantara renyty filma moa izany ny tena hoe nanavanana anahy dia efa eo amin'ny enina teo ny asa soratra vitako dia ny telo moa izany efa lasany trano mpamokatra hafa fa telo izany no maison de production anankiray izay no mandray anazy a dia la sombotsombo ny hitantsika teo a dia anisan'izay ireny ianao rehefa manoratra horonatsara mihetsika dia tsy ao anatin'ilay milalao sa hoe sady manoratra no misy personnage tonga dia eritreretina hoe ty anahy tsy tena mieritreritra an'izay loatra fa misy fotoana zao izay manao castine dia efa eritreretiko hoe misy olona ohatraohatra an'izao a tokony ampinaovana an'ity raolo ity dia rehefa hitako hoe nefa hoe sy ho tafavoaka an'ilay olona ilay izy dia hafa kokoa raha izaho nanoratra azy a no mipetraka amin'ny toerany io izany hoe tena azoko antoka moa izany hoe tokony tafavoakako ilay zavatra nieritreretiko tao amin'ny lohako dia izay ny angamba mahatonga ana hoe milalao sady milalao anatin'ilay hoe sady manoratra inona ny tena ianao izany sady milalao a manoratra hita hoe tena miaina lalina ao anatin'ity horonatsara mihetsika ity misy tanjona ve tanjona tena hoe apetraka ao ao anatin'ilay tontolo ny horonatsara mihetsika mihitsiny satria maromaro ihany efa nataonao a hita hoe efa mandeha mian-dalana any amin'ilay sehatry ny maty anina ianao misatra tanjona aloha tsy maintsy misy e zaho tsy te hametraka hoe te ho mpilalao sarimihetsika hatrany ivelany fa te hampitombo traikefa dia mba hampitombo a mba hanatsara n'ilay ara eto amintsika izay tena lasa baranandry izay angamba ny tena hitako hoe goavana be sy faniriko hoe mba ia mba sy ho afatra kely na tsy afatra fa teny mamy mba maranantsika an'izao fotoana eto amin'ny club bord zao ho an'ny tanora angamba te hiteny aho hoe tiavy reto ny any tena fa tsy hivoatra mihitsy io dia ho antsika rehetrarehetra koa dia mba ezahana angambany ah raha tianareo ny hamoaka zavatra hoe tsara tsy ady vitany any amin'ny ny any avelantsika dia mba fidiona original dia mangataka fanohanana avy any am-potony ihany koa indrindra ho an'ny tanora vao misonotra amin'io sehatra io dia tsika mpamokatra rehetrarehetra ihany koa mba hifampijery dia izay angambany ia dia misaotra anao a mino malala raolo manatsoa tonga teto amin'ny club bord antenainao fa mbola isy fotoana ionantsika indray a akoatra ny anio a dia sorana ihany koa ny teknisianna rehetra niarana ny mitanana no nanatotosan'ity fandarana androany ity eto mpamahanina dia tsy haintsy hisaotra ny café coton de la grande ile etsy amin'ny tanawater fronte a ao ianao a mahita article isan-karazany toy izao anaovana izao a dia mifanao fotoana tsika amin'ny herin'ny anio toy izao indray aza mbola miala fa mbola misy an'ity zavatra anankiray ty a isan'ny asa kanto a izay ahitana ny vahintsika androany veloma tompoko Vai em dina, vai em mamê na tão
tanteraka gnabo de ny lalaonao zo aza mieriky tsony efa foky tsy silolilo mahita fiaignambaovao afindra de fa famisakisaky mpinamana mody adala fotsiny famitady antsonanao fangaza trondro ny etsiny mba malala tokony ataokony izahy sao ary rehefa izy ny tianao a de andeha aiza kosy miazakazaka tôtsy ny tsitsy reo fihetsikao zay nandratra ny foko ka nampito sedrapitiavana ny evitaia ny famba ho aizy anosetiny izany aleko tsy misy fefamba niaritra simba ny kipia kora fitiampijany tsy aleovisiky fandabo fa aendrina ho ainy namela tanteraka gnabo lalaonao zo aza mieriky tsony efa foky tsy silolilo mahita fiaignambaovao afindra kora fitiampijany tsy aleovisiky fandabo fa endrinao ainy mamela tanteraka gnabo de ny lalaonao zo aza mieriky fefafo tsy silonilony mahita fiaignambaovao afindra kora fitiampijany tsy aleovisy ifandabo va indrina ho ainy mamela tanteraka gnabo de ny lalao zo aza mieriky tsony fefafoky tsy silony mahita fiaignambaovao afindra de ny lalaonao zo aza mieriky tsony efa foky tsy silonilony mahita fiaignambaovao